Fifaliana lehibe ho ahy tafaraka aminareo eto tony eto amin'ity toerana manan-tantara ity. Tafavory eto isika satria hanambara-pitiavana aminareo aho fa hirotsaka am-panatren-tena kandida ho filoham-pirenena an'i Madagasikara. Ity fifidianana ity no fotoana ho amin'ny fanovana ny hoavintsika sy ny ankohonantsika sy ny zanatsika. Ny toe-java-mitranga eto Madagasikara efa iarahantsika malala fa mila politika vaovao. Izany dia miantso alaolana vaovao ary vahaolana matanjaka. Ianareo rehetra dia laharam-pahamehana ary ianareo indrindra isika tanora, ianareo vehivavy, ianareo mpandraharaha, ianareo mpiompy, ianareo mpanao asa tanana, ianareo mpanjono, ianareo mpamboly, ary ianareo mpampianatra na mpianatra, izay sy ny sisa sy ny sisa izay tsy voatanisa. Ndao hiaraka tsika. Ary ity taona 2013 ity dia hanana filoha tompon'andraikitra isika amin'ny fihavanana sy ny fampiraisana ary fanatambarana an'i Madagasikara. Ny teny filamatra ankehitriny dia ny hoe isika rehetra ho an'i Madagasikara. Faharoa, isika rehetra ho an'i Madagasikara. Ary farany, inona ny izy? Isika rehetra ho an'i Madagasikara. Ry vahoaka malagasy, kandida tokoa ankehitriny satria te hamerina indray ny fahatokisan'ny vahoaka, izany hoe ny fokonolona. Ny fokonolona izay feno fanahiana, manontany tena amin'ny hoavinareo, ary ny fokonolona dia very hasina sy very ny soatoavina. Hiaraka isika hitady izany hasina izany sy ny fihavanana. Eny, kandida tokoa aho, kandida hanampy, hiaro ary hanohana an'ireo izay marefo, hijoro hanala anareo amin'ny fahatrana n'aiza n'aiza na faritra aiza na faritra aiza no misy antsika. Eny, kandida aho satria mila sekoly manana ny maha izy azy. Raha tadidiko tsara, tamin'izay mbola enin-taona dia entin'i dadanay miandry an'i bebe any miangona ato, dia entin'i dadanay miandry eto amin'ity sekoly ity. Zara nisy dabilio tao amin'io sekoly io tamin'izany. 30 taona lasa aty aoriana, mbola zara raha misy dabilio ao. Ka noezahantsika hanisy sekoly mendrika ho an'ny zandrintsika sy ny taranantsika. Tsy misy ady tsara sy mahafinaritra afa-tsy ny ady amin'ny fampivoarana ny tanora. Ianareo tanora eny ambanivolo, eny ambany ravinahitra, eny ambendrenivohitra, ianareo mila ravinahitra any amin'izao tontolo izao, any ivelany any, izay mifandray amin'ny serasera, tranonkala, misokatra eto an-tany. Ianareo tokoa mantsy no ho avin'izao tontolo, ho avin'i Madagasikara. Eny, kandida aho, satria vonona ny hanao fanamby aminareo eo amin'ny tontolon'ny asa, fametrahana politika ekonomika, izay manko mibaiko, manaraka ny zava-misy eo amin'ny firenentsika. Hiara-hientana isika ary hamorona asa amin'ny alalan'ny fambolena, indostria ary ny fizahantany. Ankehitriny aho dia manainga antsika rehetra hiara-hientana hanohitra sy handresy ny tsy fananan'asa. Eny. Eny, kandida koa aho. Kandida Merina indray, ny hasin'ny firenena, ny hasin'ny fitsarana ary ny fitokisana eo amin'ny tontolo politika. Betsaka ny vahaolana atolotra aminareo. Anisan'izany ny lohalaharana voalohany ataontsika, ny ataontsika maneho tena ny fitsarana eto amin'ity tany sy ny fanjakana ity. Ady amin'ny kolikoly, fanamorana sy fametrahana ny mangarahara eo amin'ny fitantanana sy ny fitondrana tsara tantana. Taperintsika hatreo ny fandaniana mihoa-pampana sy mampandroso antsika izay nisy teto tao anatin'ny fotoana nifandidy izay. Aoka izay. Dia avadika amin'ny pejy. Eny kandida aho, kandida Merina indray ny reharehantsika amin'ny maha Malagasy antsika. Tsy omena mitahaka na eo anatrehan'ny Nosy rahavavintsika na eo anatrehan'ny tontolo izao tontolo izao i Madagasikara. Eny kandida aho, kandidan'ny vahoaka rehetra. Ianareo retraretra. Ary etoana aho dia mitodika manokana ho anareo andriambavilanitra, loharano nipoirana, reny izay sanatria natao an-kilabao, fa ianareo no fanahin'ny vahoaka, ka kandida anareo koa ny tenako. Ary farany, saingy tsy ny kely indrindra, ho kandida hampifandray antsika rehetra ny tenako, mba ho iray ihany isika rehetra rehetra, tsy ankanavaka, hiaraka hitondra ainga sy fanamby vaovao ho an'ity tanindrazantsika ity, ary indrindra hiaraka hisalahy sy hiaraka hanarina. Ry vahoaka Malagasy, mpiray tanindrazana amiko, nandritra ny fiainako manontolo efa teo efa tafapaka tao an-tsaiko ny sy tao am-poko ny fitondrana ny aina eo anivon'ny fokonolona. Ary ny fokonolona no tompon'ny fahefana. Efa niomana aho hitantana izao firenena izao ary efa niomana aho ny ho handray andraikitra ho filohan'ny Malagasy rehetra tsy vaky volo. Misy aminareo ireo no efa mahalala. Sy ny fitiavako anareo. Atsangano ange ny tanana e. Hay ve olona malala daholo nareo e. Tanaka misy havanana isika ka izay didy marary. Raha ory nareo aho fantatrareo tsara fa manjombona. Raha faly nareo aho finaritra aho. Izany indrindra no nahatonga ahy dodododo. Nitondra fanampiana ho an'ireo havantsika tany amin'ny faritra Atsimo raha tratran'ny rivodoza. Ary isaorako eto ny delegasiona avy any Toliary izay tonga ao. Misaotra betsaka anareo. Atsangano ny tananareo, aiza nareo? Hoe fanatanterahana ny finiavako hampiakatra an'i Madagasikara eo amin'ny toerana mendrika indrindra amin'ity tany ity. Ankehitriny, eto anatrehan'ny rehetra sy manatrika eto, koa ianareo amin'ny faritra rehetra any, dia manome toky aho fa hanao izay tratry ny heriko sy izay sahaza vita ary ny fahaizako ary hampiseho fahavononana tanteraka hitondra izao firenentsika izao ho amin'ny lalan'ny fampandrosoana ary tsy hamela na iza na iza any ivelan'ny fandrosoana satria tiako ny fokonolona, tiantsika Madagasikara. Ry vahoaka Malagasy, izany fandresena izany dia atokantsika. Ho anareo rehetra rehetra fa tsy ho ahy irery. Fantatro aloha fa lehibe tokoa ny zavatra andrasanareo amiko. Lehibe tokoa ny fanantenanareo amiko ho amin'ny fiovana marina. Tsapako tokoa izany ary dia minia aminareo aho fa amin'izao fifidianana ho filoham-pirenena izao, Madagasikara dia manana fotoana tsy azo idivirana. Amin'ny demokrasia, fivoarana sy fampandrosoana amin'ny tena izy fa tsy resadresaka sy nofinofy fotsiny intsony. Hahatongavana amin'izany rehetra anefa dia mila fivondronana, mila firaisankina, mila fiaraha-mientan'ny tsirairay avy, isika rehetra na lahy na vavy na fi na na zaza amam-behivavy aza mba hampiray antsika rehetrarehetra. Koa manasa antsika ary ianao izay mbola mino sy matoky ny ho avy mamirapiratry ny taranantsika sy Madagasikara, alao hery ary andao hiaraka. Raha ekenareo izay dia mitsangana isika rehetrarehetra miara-mitehaka. Ny firaisankinantsika tsirairay avy mba azo apetrakitsika. Firaisankina tsirairay avy dia sy fahavononantsika dia entintsika hampandrosoana an'ity tanindrazantsika ity ary dia ho tonga amin'izay toerana irina hatramin'izay i Madagasikara. Ny ny fianakaviako tsara tsipihana eto ihany ary tiako zaraina amintsika rehetra rehetra. Ny fianakaviako dia taratr'i Madagasikara. I Maite Tsiavanga, izy ny vadiko. Maite Tsiavanga dia avy any Antalaha. Ary izahay dia ety Alasora. Ka izay no mahatonga hoe taratr'i Madagasikara tsika ankehitriny. Endrik'i Madagasikara mandray ny fahasamafiana ho hery iray, ho tanjaka iray, ho Malagasy iray. Malagasy iray daholo tsika fa tsisy hoe za avy eto anivon-tany na za avy any anindrana fa ray tsika mianakavy. Zava-dehibe tokoa ankehitriny ny fampivondronana sy ny traikefan'ny tsirairay avy mba hahazoantsika an'i Madagasikara vaovao. Eo anatrehan'izany fanamby vaovao izany dia ilaina ny fanana hery politika vaovao izay entiko ankehitriny. Eny, ilaina ny firaisankina, ny fiaraha-mientana rehetrarehetra satria izay no hitondra antsika ho any amin'ny fandresena. Koa na avy any atsinanana, na avy any atsimo, na avy any andrefana, na avy any avaratra, eny, ianareo Malagasy mipetraka sy monina any ivelany, ianareo any amin'ny fiarahamonim-pirenena, mpitondra fivavahana, antoko politika, henoko daholo ny antsonareo. Noho ny fitahian'Andriamanitra dia vonona aho amin'ny fotoana izay nomenareo amin'ity taona 2013 ity. Ry Malagasy mpiray tanindrazana amiko, manomboka anio dia ho avy aho hitsidika anareo, hihaino sy hidinika anareo, handray ny tsodrano avy aminareo ary hanome anareo ihany koa ny vina ifanaovantsika ho an'i Madagasikara matanjaka sy marina. Fehiny, ny fiarahantsika sy ny firaisankinantsika androany no hanarenantsika an'i Madagasikara rahampitso. Ataontsika Nosy manome harena Ho an'ny taranantsika ity Madagascar ity fa tsy ho an'ny hafa. Atombontsika anio izany ady izany sy fanamby lehibe izany ry vahoaka Malagasy solontenam-pokonolona. Manome fotoana antsika aho amin'ny 24 jolay ho avy izao. Fotoana iarahantsika miaraka mankany amin'ny fandresena. Ndao tsika hifidy ary dia mba ho iray ihany isika rehetra rehetra. Ho ela velona anie ny fokonolona Malagasy tsy vaky volo. Ho ela velona anie Madagasikara. Misaotra tompoko.